besoin d'infos, un Sud Radio. Ny fotoanany fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy omenanao avetrany azy ireo lohateny. Fitaka bevava nataon'ny gouvernementa frantsay ny 25 martsa hoy ny taranaky ny RNDRM. Tolom-panafana kosa izany hoy ny profesora Lucile Larabe Armanana. Mbola voakarohina kosa hoe iza no nanapoaka azy hoy ny profesora Jeannot Rasolo Arson. Pay tantara manomboka androany moa ny fanamariana ny 25 martsa amin'ny alalan'ny fampiratiana etsy amin'ny fariana nosy. Ny antehitra loatra tamin'ny fanampiana avy any ivelany isika ka izay no miteraka olana amin'izao amin'ny fikarakarana ny fifidianana hoy ny antoko otrikafo. Fa tsy ampy anarenana ny fotodrafitrasa potiky ny rivodoza ny tetibola eny amin'ny komina io no isan'ny olana sedraina ankehitriny. Vita 100% ny fikirakirana ny resaka vatsim-pianarana ho an'ny mpianatry votovorina hoy ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Alarobia 20 martsa taona 2023 miaraba tompok'lasy tompok'vavy ary manasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva. Tojora Andriamalala no etsy amin'ny lafiny ara-teknika. Haingo Malala Natalia Njaka Andrianavonsoa no anolotra ny vaovao. Mialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika. Fandalinana arahina amin'ny sekin'ny atoandro mialoha fampalalam-baovao fandalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika iarahna amin'ny anikra herimanana sy Michel Valmer. Miarabantsika rehetra ary tompoko lasy tompoko vavy sarasara tsiambaka, tratry ny asaramanitry ny taona vaovao ho an'ny taom-baovao malagasy moa zany noho izao androany izao zay iverintsika fa lehibe tokoa zany ary tokony homarihan'ny malagasy manontolo, izany ho mariky ny firaisankina ny malagasy. Dia izay no iarabanantsika rehetra tompoko lasy tompoko vavy natratra n'izao taona vaovao izao indray sika raha ny fomba fanisana moa mbola tanisantsika ao anatin'ny fandalinana ihany zany. Anikareroanana miarabanao ihany koa natratra ny asaramanitry ny taona vaovao. Miarabanao Michel Valbera dia miaraba ny mpiaino ny fandalinana rehetra, miaraba koa ny vahoaka malagasy anatratra izao taom-baovao. Taom-baovao malagasy moa no androany zany Michel Albert rehefa omaly sy androany ny fanamariana ny taom-baovao malagasy dia mirary soa ny isa-tokantrano sika ary ny fandriana lehibe tokoa Michel Albert dia mba hoe hiverina tsy misy tomikany asiny ity tanindrazantsika ity. Izay no elafa araky namarateo dia iresaka ny taom-baovao malagasy isika. Maro ny ady hevitra Michel Albert, maro ihany koa no mety hoe mbola tsy fitovipijery kanefa raha mahita isika ny andeha tao mihitsy hoe fibosesehan'ny mponina ny olom-pirenena rehetra izay nanatrika ny fotoana omaly ny fidiovana moa ny fampiavanana ny fitondrana ny afo tsy mety maty nanerina Antananarivo sy ny manodidina raha ny teto amin'ny faritra Analamanga no resantsika dia everina fa tafita ny afatra Michel Albert amin'ny ankalazantsika n'izao taom-baovao malagasy izao. Fanombohan'ny fararano moa ny vanim-potoana satria manomboka miakatra ny vokatra dia ao anatin'ny taom-baovao avokoa zany Michel Albert dia mamerina ny firarentsoa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Ho raisiko kely hoe famerenana amin'ny asa ny firenentsika ny tanindrazantsika Michel Albert, asa lora mba misy mihaino ihany isika satria tsy voandroany no namerenana zao resaka resantsika izao dia mbola averintsika ihany zany fa hatramin'ny taona 7/18 hatramin'ny isika miteny zao Michel Albert dia mbola tsy nofoana ny mpitondra ny fandimba mihitsy ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ho amin'ny andro ny fetim-pirenena frantsay 14 Jolay. Afaka avadibadika moa anatin'ny tantaram-pirenentsika izany ary everintsika fa tena tsy mety Michel Albert satria mandrakitiny androany zany dia mbola tsy foana ity didim-panjakana ity. Rehefa tonga tokoa ny mpanjana tany dia novain'ny frantsay anio datiny 14 Jolay io ny taom-baovao malagasy izay fanankalazaina hatramin'izay hatramin'ny ela
teto amin'ity firenentsika ity. Isataona moa ny trano kulturaly malagasy na ny TKM dia mampatsiahy foana fa tokony ho foanana manontolo tsy misy adefitra ity didim-panjakana ity. Tsy hoe navalo ny vanim-potoana izany Michel Albert de efa mato azy tany ilay didim-panjakana fa raha tena tiantsika ny isian'ny asa ny tanindrazantsika dia tokony ho foanana izany didim-panjakana izany. Mety heverina isasantsasany moa fa resaka maivana izany Michel Albert fa zava-dehibe satria izany no antony mbola mampisalasala ny hafa andeha ankalaza indray ny taom-baovao malagasy any amin'ny volana septambra, satria heverin'izy ireo angamba fa ny volana septambra no manakaiky kely kokoa ny volana jolay efatra ambin'ny folo izay anamariana ny fetim-pirenena frantsay. Mety izany koa no mahatonga ny fialana balina ny sasantsasany resantsika tahaka an'izay mihitsy ilay izy amin'ny hoe tsy mbola hitovizana ny daty ka aleo aloha ilamina fa iza moa izany Michel Albert no andrasantsika ampitovy ny daty amin'izy. Mazava tsara fa tamin'ny taona fito sy roa arivo averina ihany no namerina indray ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny trano kulturaly malagasy ny akademim-pirenena malagasy. Nivoaka tamin'izany taorian'ny fandalinana sy famadibadiana ny tantara eny hatramin'ny fijerena ny volana raha izay ny itiavantsika azy dia ny volana martsa sy aprily izany ny taom-baovao malagasy. Dia raha tsy mety izany izany vanim-potoana izany Michel Albert nahoana tokoa raha no tsy mahasamana foana an'ireto rafitra ireo reto ny fanjakana ny fandimby teto Madagasikara. Raha toa mantsika heverintsika fa tsy marina ilay taom-baovao malagasy martsa aprily dia aleo tokoa izany foanana ny akademim-pirenena malagasy dia foanana tanteraka koa ny fiteny malagasy. Izay fotsiny angamba Michel Albert no andravana ny adefitra ny amin'ny hoe tsy fitovipijery manoloana nyity taom-baovao malagasy ity, satria araka nambara teo dia ny trano kulturaly malagasy mitsangana amin'ny fomba ofisialy sy ny akademim-pirenena malagasy izay mandrafitra ny roavoambolana sy ny fiteny malagasy rehetra no anisana nampakevitra fa tena averina amin'nylomina ity raharay eto Madagasikara ity, ary ankalazaina nanomboka tany taona fito sy roa arivo ity taom-baovao malagasy ity. Ny tena tiantsika ambara moa izany Michel Albert mbola misy foana ilay tarazon'ny fanjanahantany sy ny toetsaina voazanaka. Rehefa niditra moa ny mpanjanahantany dia ny fomba amam-panao sy ny kolontsaina no tena nompotehany voalohany, ary voalohany tamin'izany ity fanafoanana ny taom-baovao malagasy nantsoina hoe alamady na alamady be tamin'ny fotoanandrony ity izay tena nampisehoana firaisankina sy fihavana ny ambany lanitra. Ary fantatsika araka ny tantara fa ny enjehana mafy mihitsy izay mbola nankalaza ny taom-baovao malagasy, izany hoe noteren'ny mpanjanahantany frantsay fotsiny fa ny ray janoary ao anatin'ny fanisan'andro gregoriana no taom-baovao eto Madagasikara. Dia izay izany no narahana ny mpitondra rehetra ny fandimby dia tsy nasa mihitsy nanana finiavana any foana ilay didim-panjakana ny amin'ny hoe fankalazana taom-baovao ho ny andro ny efatra ambin'ny folo jolay. Dia nitohitohy ihany izany ilay repoblika Michel Albert dia teo isika dia nitsangana moa ny akademim-pirenena namerina fa tsy maintsy averina ny asa ny taom-baovao malagasy, ary dia eo isika izany Michel Albert ary averina ihany fa naresy lahatra olona maro tokoa ny taom-baovao malagasy ankalazaina ny volana martsa aprily, ary tsy anavahana izy io izany Michel Albert fa na ny faritra hafa koa dia samy manana ny fomba amam-panaony anamariana nyity taom-baovao malagasy ity. Na ny kristiana na ny silamo dia fantatsika fa miaraka manamarika avokoa izany taom-baovao malagasy martsa avrily izany. Tahaka ny taona vaovao amin'ny calendrier gregoriana, izany hoe ny fanisan'andro na ny tetiandro gregoriana, ny raika amin'ny telopolo desambra no farantaona, ary ny voalohan'ny volana janoary no nofaritana ho fiandohan'ny taona, dia samy mankalaza an'io daholo, na ny kristiana na ny mpanompo sampy na ny jentilisa na ny tsimino na izay rehetra manana finoana hafa ihany koa ny silamo sy ny sisa, samy mankalaza izany hoe natao iombonana izany fety ny farantaona sy ny fiandohana hoan'ny taona izany. Samy manana ny fombany kosa nefa ny tsirairay avy, ny mpikirimpino kristianina ohatra dia ny am-piangonana izy no miandry ny sasakaliny faran'ny taona hiatrehana ny taona vaovao ny voalohan'ny volana janoary. Tahaka an'izany koa ity taom-baovao malagasy ity, izy ity dia misy antony ny fotoana fa tsy hoe noforonina akory ny kerery manana ka hoe ny marimaritra iraisana no ndeha maritana
anzana tomba vao malagasy izany misy tantara ny andohany avokoa izany rehetra izany satria mo ny fombatsika malagasy dia tsy nanisa andro isika fa nanisa ny volana tamin'ny volana izany ny fomba nanisantsika izany hoe tsy namaritra isika fa 5/13 andro ny herintaona fa ho antsika malagasy dia nanaraka ireo fomba fanisana jiosy sy ny tatsinanana sy ny arabo ireo izany no tena nifandraika tamin'ny fomba fanisanandro teto Madagasikara ka ny volana iray izany rehefa tsinana mandrapitsina ny volana indray dia eo amin'ny 28 niseho ny masony andro na ny andro ny masoandro dia io izany no nisain'ny malagasy ho volana iray na fanjava iray no fiantsoana azy any amin'ny faritra hafa ihany koa teo no nahatonga ny hoe rehefa mierina indray izany iny taona iny satria ny fetin'ny farantaona sy ny taombaovao hoan'ny malagasy moa dia natao indrindra ho amin'ny fararano ifaliana raha fararano tokoa izany satria mifarana ny rano ary miakatra ny vokatra dia mifaly avanja izay no nahatonga ny hoe mandeha izy raha hitsikitsika ifaliany ny ambany lanitra raha fararano dia io fararano io izany no atao hoe taona vaovao hoan'ny malagasy taona zina hoy ny filazan'ny malagasy azy izany izany taona vaovao izany satria ny akaran'ny vokatra izany dia fanaterana ihany koa ny sadabokatra hoan'ny malagasy izay ny antsoina hoe taona vaovao ary tsy mbola lefy izany mandraka ankehitriny saingy rehefa tonga moa ny fanjanahantany dia niova tanteraka izany niova indrindra niova sata ny zava-nisy teto Madagasikara satria ny zana nompotena sy novonoina mihitsy ny kolontsaina malagasy ary nafangaro mihitsy aza ny amin'ny hoe izay rehetra fombafomba malagasy dia nafatotra ny amin'ny hoe fanompotsampy avokoa izay rehetra nataony ny malagasy dia mazava loatra fa na ny kristianina aza dia mety hifanohitra amin'izay zany hoe natao mihitsy amiliana lalana ny sainny rehetra fa fanompotsampy anie toy ny alamatony kanefa na ny mpanompo sampy na ny kristianina na ny minina ny tsy minina ny silamo dia afaka mankalaza ary amin'ny fomba ny daholo ihany koa tahaka ny fankalazana satria misy fanompompanompo sampy ihany koa nge mankalaza ny 2020 sy ny voalohan'ny volana janoary dia inona tokoa moa izany ny anaovana azy ireny raha izay noho izy fa matoa izany napetraka toy ny daty tony dia daty sy fanisanandro nataony ny taolo razantsika izany ary io izany no tena ankalazaina izany ny vahoaka izay nanamarika ny taona vaovao malagasy moa dia niankina betsaka tamin'izany ary mahatena saropiaro ny malagasy ankehitriny mihitsy izy io satria misy antony sy fiatraika ny ara-toekarena amin'ny fizahantany sy ny kolontsaina ny taombaovao raha toa mantsika homekasina tokoa izany ny taombaovao malagasy izany ka hiangana amin'ny hoe misy ny fotoana anokanana manokana an'izany andro izany ho andro tsy fiasana ary tahaka ny nahoana moa ny amin'ny fomba tandrefana rehefa tonga ny volana novambra andry dia efa mirentirenty avokoa ny ainy aingo maro isan-karazany izay tsy misy ifandraisany akory amin'ny kolontsaina mahamalagasy ny hoe fetin'ny farantaona dia any dia efa mipetraka ny lanonana etseroa ary io no fotoana ifanomeza ny diplomaty sy ny fanjakana ny hoe ifampiarabana sy firarintsoa nahoana tsy hoe eto amintsika tokoa dia izay maka ny volontaniny ny izay tongetoka io no taombaovao malagasy tahaka ny taombaovao sinoa ny taombaovao ny arabo sy ny jiosy dia mitovitovy amin'izany satria mifandraika koa ny io eo anelanelan'ny volana marsa sy aprily ny taombaovao jiosy satria io izany ilay antsoina hoe paska firavoravona ho an'ny jiosy ary ny kristianina moa dia manamarika an'io rehefa fianomanana ny volana eo anelanelan'izay volana aprily sy fiafaran'ny aprily sy ny volana marsa izay dia izay no fianomanana ny volana dia io no mariana ny fanandrify ihany koa io tamin'izay andro nanenjehana ny jesosy kristy izay inony ny kristianina mandraka ankehitriny ireo rehetrareo izany no amaritana azy anikarery manana tsy hoe ny andro akory ny saina fa fifandimbiasan'ny volana izany izany no nanisana azy ary nomeny malagasy anarana tokoa izy io alamady saingy ilay alamady moa eto dia misy mamadika ny hoe misy mpisikidy sy ny sisa ve no mampiasa azy dia mijanona amin'izay satria tsy izay no tokony ho izy fa raha ny marina ilay alamady dia anarana takiny hoe alatsinainy talata larobia lakamisy zoma janoary febroary mars aprily mey jona jolay tahaka an'izany any koa izany ny fomba fanisana fa anarana mahamalagasy noho ny antsoina azy dia io moa tsika na ny anaran'ny olombelona aza moa eto Madagasikara efa mpitondraina ny anarana tandrefana izay tsy fantatra akory ny dikany kanefa ny anarana izay homeny ny malagasy ny olona dia anarana firarintsoa izany ary anarana hitondra fitahiana ho an'ny taranany.
Rehefa miresaka ny taombaovao malagasy teto koa isika Michel Albert dia miresaka ny kolontsaina, miresaka koa izao an'izany hoe anarana izay tokony omeny ray aman-dreny malagasy ny zanany izany, izany hoe amin'ny ankapobeny izany miresaka fomba isika, ilay fomba tokony hitranga eto amin'ny firenentsika raha misy izany Michel Albert nataontsika hoe fampiavanam-pirenena aloha tokony atao atahaka ny takiny reto mpanao politika ireto ankoatra ny fampiavanana ny malagasy amin'ny taniny satria anisan'ny tena zava-dehibe io dia ny fampiavanana ny kolontsainana dia everintsika fa ao anatina fahasamihafana azy. Mbola misy tokoa ny mampifandona no tanisaina tao Michel Albert hoe misy ny mankalaza ny kolontsainana ny faritra misy azy fa mbola mifandona ohatra amin'ny fombafomba kristianina mila jerena izany. Misy koa etsakilany ary lehibe koa izany Michel Albert ny malagasy mipetraka eto Madagasikara, malagasy ray malagasy reny fa tsy manao fa tsy manindraindra n'ilay kolontsaina vahiny satria izay no everiny fa ampandroso ny fiainana sy ny firenena, indrindra moa fa ilay kolontsaina izay mbola indraindraina eto amin'ny firenentsika dia ny kolontsaina ny mpanjanaka ny taniny izay misy eo amin'ny endriny vaovao satria lasa endrika fanjanahana vaovao, kanefa dia mbola misy ny mampiseho sy manindraindra n'izany kolontsaina vahiny izay tena mifandona mihitsy amin'ny ankapobeny amin'ny kolontsaintsika malagasy. Ny mampandroso ny firenena Michel Albert mazava loatra fa tena ao anatin'ny kolontsaina izay ananany sy tehiriziny ary io ilay tena hoe ifandovana eto amin'ny firenena. Ny mampandroso ny firenena anisan'izany ny kolontsaina hoy isika misy firenena mandrosany Michel Albert tsy mividy afa-tsy ny vokatra vokariny, tsy mividy ohatra ankoatrany hoe sakafo izay vokariny fireneny, tsy mividy afa-tsy fitafiana na kiraro izay vokariny ilay fireneny. Izany hoe Michel Albert amin'izao taombaovao malagasy izao dia mamerina isika fa tena mila miverina andoharano, miverina tanteraka amin'ny fandalana ny kolontsaina malagasy isika. Efa betsaka moa ny verina ny haiteny na ny oabolana izay anisan'ny tena nampilamina sy nandrindra fotsiny ny fiainana tany aloha tany. Raha miresaka ianao Michel Albert ohatra anao tsy misy avaratra izay tsy maleky alofana izay mihitsinkeny nandamina ny taolo malagasy ny fiainana mpiaramonina tany aloha tany fa tsy nisy an'izao zavatra be dia be sy tamo isaina izao, kanefa aiza moa no misy ny fiarahamonina malagasy amin'isika miteny izao. Ny bosesika loatra ny fomba sy ny fiarahamonina tandrefana ary ny kolontsaina tandrefana nininana bosesika ihany koa satria tafita amin'ny heviny tanteraka, zany hoe tanteraka tokoa ny hevitry ny fanjanahantany satria ny saina mihitsy zany no tena no zanahana tanteraka dia tsy mahatodika intsony amin'ny kolontsaina ny malagasy ankehitriny satria ny bosesika loatra ireo ny tamin'n'ity androany ity mo dia andro firavoravona ho an'ny malagasy ny asaramanitry ny taona vaovao satria fiakaram-bokatra ihany koa zany sy ny santatry ny vokatra dia misy ny antsoina hoe vary amin-dronono tondrahan-tantely, izay zany no tena hoe firavoravona ny malagasy ary everina fa sakafo mavesa-danja tokoa izany ho an'ny malagasy satria ramatoa mavita mavinao an'izany vary amin-dronono tondrahan-tantely izany dia zina ny taona, zina ny famokarana, miakatra ny vokatra, karariny raha andizana tokoa izany andro ny taona vaovao izany mba hifaliany ny ambany lanitra amina fararano tahaka izao. Dia miraroso ho antsika rehetrarehetra tompokoa mba hitomboasina isika ito ihany tsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao mitohy moa hatramin'n'ity androany ity ny fankalazana ny taombaovao malagasy etsy amin'ny kianjan'ny kanto. Ny kianjan'ny kanto dia tetsy amin'ny ANS tetsy ampifino ihany koa no nanaovana ny fankalazana n'izany taombaovao malagasy izany. Ho an'ny tetsy amin'ny kianjan'ny kanto dia ny an'ny fikambanana ankoay no manao ny fikarakarana izany rehetra izany. Ny omaly arivo no nanaovana ny fiatiketsehana rehetra tamin'ny fotoana izay namaranana ny taona, nisiny ny fidiovana ihany koa nandritra ny alina tontolo dia ny fanapoana ny afomanga. Ny atoandro tahaka izao indray dia ny resaka fizarana vary amin-dronono tondrahan-tantely ho an'ireo ray aman-dreny, ny ray aman-dreny ara-dazana arahana fietsiketsehana ara-javakanto fampatsihivana ny kolontsaina amin'ny mahamalagasy no nisongadina raha nitetsy amin'ny kianjan'ny kanto tamin'n'ity androany ity ho toy ny fandaharam-potoana ny alina tontolo.
Ny tetsy amin'ny kolejy Saint-Michel tetsy Amparbe kosa indray tao anatin'izay fanamariana ny taombaovao malagasy izay dia nanatanteraka hetsika manokana toy ny fanaovana fitafy malagasy ho an'ireo mpianatra sy ny firedonana ny hira mampiavaka ny malagasy. Ny kolontsaina malagasy zany no naseho sy naranty nampafantarina ny mpianatra nandritra izay androany izay ao anatin'ny fanamariana ny taombaovao malagasy. Ny Père Jacques Randrianary no miresaka mikasika izay hetsika androany izay. Verikana ny kolejy Masina Misely anisan'ny sekoly indrindra ny oniversite moa zany mandala manome lanja maha malagasy zay isataona manao karazana fety mankalaza an'izay taombaovao malagasy zay zahay satria zava-dehibe fampatsivana ny mpianatra ny hoe maha malagasy azy. Dia amin'ny alalan'ny fampiarabana entika ivelany fitafy zay na ihany koa misy karazana matso iarahana manomboka any amin'ny maternel hatraty amin'ny master 2. Dia ny maternel zao vao navita teo dia mandizara kitsikitsika moa no nataon'zareo teo amin'ny alalan'ny dihy sy ny fitafy. Dia hatramina M2 mbola eo any an'izay atsehatra eo daholo. Zany hoe tontolo andro zany mihitsika? Tapany maraina ihany satria mirava amin'ny 20 ireo fa mino fa mbola hitohy aorinan'izay. Ny anatra zay tamin'ny 7 sasany ka hatramin'ny 7 sasany dia tamin'ny 7 sasany fanentanana hatramin'ny 20. Zava-dehibe ilay izy satria mivoy hatrany ny maha malagasy. Eo zany ny mpianatra tokony mahatsapa hoe avy aiza ny fiaviany satria raha tsy fantany hoe avy aiza izy tsy afaka mandeha hoe andeha ho aiza. Farakaraka ny fahafantarana hoe avy aiza izy inona no ataony eto ho aiza izy rehefa avy eo ka zay no anatiny hoe anatin'ny fanabeazana zava-dehibe ny fahafantarana ny hoe iza moa zahaty malagasy. Ny tantara dia ny alamady be zany, alamady be na alamady izay no fiantsoana azy. Io no taombaovao malagasy. Ny resaka tsinambolana ao anatin'ny taona dia tsy voatery ho 20 volana, zany hoe ilay volana eny an-danitra ilay la lune amin'ny teny frantsay, io no arahana fa tsy ilay volana na mois amin'ny teny frantsay akory amin'ilay fantsana gregoriana. Ny tsinambolana no isaina dia misy 12 na 13 izy ao anatin'ny taona iray, zany hoe ny alina teo zany no tsinambolana amin'izao taona 2023 izao izay no antony taombaovao malagasy. Fanazavana ampatsahivontsika ny entana Rematoa Joely Razafomandimby avy amin'ny malagasy iray asina. Isika alohany zany zao mbola ilay volana ny taona lasa farany teo, zany hoe tsy volana moa zany tena hoe elazalaza ny tena marina fa vintana ilay volana manko. Dia zao ilay volana arabaky teny io, io no adika teny hoe mois, le mois ambazaha zany. Kanefa ho amin'ny malagasy ilay hoe volana dia tena ilay volana anjerena rehefa ilay maizana be iny izy a dia eo ny manomboka ny volana, zany hoe vintana ny resahany eo, iny zany ilay vintana anankiray izay ilay tena volana izay, fa tsy hoe voalohan'ny volana janoary ohatra. Kanefa tsy misy tsinambolana koa ireo, tsy volana izy amin'izay fotoana izay, tsy fetomboana vintana anankiray izy amin'izay fotoana izay. Dia tsika zany zao a rapitso niditra amin'ny tsinambolana alamady, rapitso zany ny taombaovao, rapitso zany no azo atao hoe fetomboan'ny volana raha azo ilazana azy. Dia tsika zany volana farany androany amin'ny taona 20 sy 20, dia rapitso vao manomboka ny 20 sy 20 ny volana voalohany na ny fintana voalohany ary ny andro voalohany taombaovao malagasy. Izany hoe omaly no nanaovana ny interview ny noresahany zany hoe raha mpitso ny taombaovao dia datiny amin'ny ty androany ity, fa ny fotoana omaly dia famaranana ny taona izay ny taombaovao malagasy izay nampafantary ny ty mahay mandinika ny avokisaky ny volana ity.
Hivadika lafim-baovao hafa kosa isika ny momba ny politika, ny fianterana loatra tamin'ireo mpamatsy vola avy any ivelany. Amin'ny fikarakarana ny fifidianana no miteraka ny savorovoro amin'izao, hankatoky ny fifidianana izao ny antoko otrikafo. Efa ela ny otrikafo no naneho hevitra amin'ny tokony hikarakarana ny fifidianana amin'ny zava-misy eto an-toerana ihany. Maro ihany koa ireo manam-pahaizana malagasy afaka mikarakara izay fifidianana izay. Manazava Andriamatoa Eliara Bevahiny, sekretera jeneralin'ny antoko otrikafo teo amin'ny fandraisam-peonanjatiana Randriamisana. Zao tsika tafiditra ao anatin'ilay vanim-potoana amelohan'ny fifidianana na ilay ataon'ny teny vahiny hoe periode pré-électorale. Rehefa ao anatin'izay tsika be dia be ny ady hevitra mandeha mikasika an'ilay fifidianana. Hitantsika ihany koa moa zany etsakina fa mihetsiketrika mafy ny avy eo amin'ny seny izay mpikarakara fifidianana zany manao ny fomba rehetrarehetra hanomezana antoka andeo ilay mpisehatra politika ny amin'ny hoe fahadiovan'ny fikarakarana ny fifidianana indrindraindrindra isy fifidianana. Hitantsika moa ny zavatra mitanga andro vitsivitsy lasa zay mahakasika ny zavatra nisika ny amin'ny hôtel zay mikarakarain'ny seny. Ny otrikafo manokana zany zavatra tiana resahana dia tsotra be hoe izahay mamerina ny tantara tsy anatiny fandatsako tsy any satria firenena iombonantsika tia tamin'ny fotoana ny tetezamita izay nanatsoniavana an'ireny tondrozotra na le hoe feu de route ireny tamin'ireny zany zay dia efa nametraka ny hoe afaka ataontsika tsara mikarakara fifidianana miaingy amin'ny zavatra misy eto amintsika. Inona moa ny anton'izay? Dia hoe miaingy amin'ny hoetimanana, miaingy amin'ny manam-pahaizana eto amintsika eto, afaka atao izay. Fa ny olana misy ange amin'izao fotoana izao akinintsika amin'ny avy any ivelany ny fikarakarana amin'ilay fifidianana. Inona moa ny tiako resahana? Dia hoe na ny hoetimanana na ny torohevitra rehetrarehetra ao anatiny lisy tsy mahagaga zany isika raha misavorovoro sahala amin'izao. Diverina ny zavatra nisy tena ampisan'ny farany hoe misy ny fanamariana nataondreo namana tao amin'ny antoko fanoerana amin'ireny zavatra nataon'ny seny ireny, dia nisy moa zany fivoahana ny hevitrana. Ny tiana iresahana dia tsotra be, misy zavatra aloha tokony iverina hoe iombonantsika hevitra mahakasika ny fifidianana izay, dia ny hoe zahay dia mamerina foana resy lahatra hoe ny fikarakarana fifidianana dia zo sy adidy ary andraikitry ny fitondram-panjakana mijoro zany. Raha tiatsika ny ampadio an'ilay fifidianana, inona ny anton'izay? Tsy ilana fidirana na fitsapahany avy any ivelana eo amin'ny alalan'ny fanatobany ny volany amin'ny fikarakarana n'ilay fifidianana, satria na iza na iza mpitondram-panjakana eo, na iza na iza mpikarakara ny fifidianana, karaha mbola kintsika amin'ny famatsiambola avy any ivelana ny fikarakarana ny fifidianana, dia izay hoe tsy maintsy isahotaka foana isika ao anatin'izay. Manamafy hatrany ny otrikafo fa tsy vaaolana ny firosoana amin'ny fifidianana ao anatin'izao savorovoro politika izao, fa hitarika ny firenena mandeha any amin'ny krizy lalina indray. Fa ny hokevitry ny filohany, ny otrikafo mametraka foana hoe tena vaaolana ho an'ny firenena ve ny firosoantsika amin'io fifidianana io? Tsy aloavana fifampiresahana, tsy aloavana fifampiresahana fa zahay tsy miteny hoe tokony aloavana fiaraha-mitantana zavatra anakiroa samihafa zany, satria izay dia resy lahatra hoe betsaka zavatra tokony resahana miodidina ny raharaha fifidianana. Farafaratsiny ny lalàna ifehezana an'ilay fifidianana na ilay hoe kôdy elektoraly. Fa ny zavatra manahirana koa etsiakilany tony izao zany amitsitsika ty amin'ny sehatry ny fanoerana, aleo ihany koa mba samy miezaka mijery fitaratsika satria lasa manahirana ny fijerin-draharaha raha mipetraka amin'ny toerany vahoaka malagasy ny tena de sahirana. Etsiakilany zany tsikaraitsika fa fitantanana sy fikarakarana n'ilay fifidianana. Etsiakilana nefa isaky manokatra na malery dia mahita ihany koa efa be dia be ny loko eran'ny tanàna, ny loko mitety any Madagasikara manao an'izay ilay fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana izay. Dia mipetraka zany ny fanontaniana ho antsika ty amin'ny sehatry ny fanoerana hoe inona marina ny tiatsika atao raha miresaka tsika n'ilay atao hoe processus elektoral? Tiako ny rosoana ve ilay fifidianana amin'izao endriny izao, sa tokony hoe asiana aloha ny ady hevitra izay iny ilay toanany otrikafo iny? Fa raha ny fahitanay azy manko izay dia mametraka hoe tsy tokony rosoana ny fifidianana io raha tsy misy izay fampiresahana izay dikan'izay. Fa tsy fihetsika olona vonina ny resaka mihitsy no nasehoan'ireo vondrona politika mpanohitra tena ao amin'ny seny omaly hoe Andriamatoa Soaly Mosa mpamakafaka politika, fihetika fientsiana sy tsy fahavononana hiatrika fifidianana tsotra izao no nasehoan'izy ireo.
fantatra fa tsy zavatra ho tapaka na dia isy azy ny fifampiresahana raha toa ka ireny fetika ireny no miseho fa ny hokevitra andriamatoa Mosa Soali mpamakafaka politika somary nagaga ihany ny fihetsika nasehoan'ny antokom-panohatra zany zay ny boikote an'ilay fampiresahana zay aloha zany de efa mahagaga hoe zany ve ny olona vonina ny fampiresaka reny comportement ireny le de comportement ny olona mitady fampiresahana zany le deux raha ny zavatra angatahany zareo de somary mampagaga ihany hoe fa maninona no zao vo manao remise en question attribution ancienne tadiny fa lalàna no misy lalàna fototra manendry andireo mpikamba anareo lalàna daholo zany no mamaritra anareo ka maninona tsy tahany alota ny defa mitondra proposition de loi fiazadiny fa député aby ny akamaroandireo le nivoaka ny trandreo hoe parti manina député ny sasany tokony nanao proposition de loi zareo raha misy zavatra hitan'zareo fa tsy milamina no nampiahayan'zareo tany de faraha zao contexte zao efa nisy processus mandeha nitady butoire efa misy de ngambany tsy de fotaona ntsony hoe andeha ilana vanina ntsony a raha zao situation zao tsyreo ny fahasahirana mbahoaka de mbola mendrika an'izany sotasota zany ve raha ifampiresaka reny ve le comportementna olona tokony ifampiresaka izatra ho tapaka ve amin'izany fampiresahana zany raha reny comportement naseho an'zareo reny araka ny teneny de hoe tokony nanao proposition de loi zareo manina député ny tim zay nivoaka atao amin'ny manina député ny mmm ary ny ray aman-dreny zokola mponinahitra jean eugène mihitsy ary ny député nin' izy ny tsy nanao proposition de loi ohatra ny variana tany amina resaka pharmacie fotsiny na variana ny zokolako iny tany izy ny tonga de nanao proposition de loi raha nizahatra anapia azy angambany tsy fotaona ntsony zao amina korotany fa tsy ampy anarenana ny fotodrafitra sampotiky ny rivodoza ny tetibola eny anivon'ny kômina io no isan'ny olana amin'izao hoy ny fikambana ny vehivavy ben'ny tanàna eto Madagasikara betsaka ny lalana tapaka sy fotodrafitra sasimba avokatry ny rivodoza tsy ampy anamboarana ny simba nefa ny tetibola eo ampelatanany kômina na izany aza efa nampitomboina 30 tapitrisa ariary isan-taona ny fanampiana arabola avy amin'ny fanjakana ho an'ny kômina raha toa ka 5 tapitrisa ariary izany teo aloha ramatoa Randriambolola Laurence filohan'ny fikambanany ben'ny tanàna vehivavy eto Madagasikara no manazava ny olana sedrany any amin'ny kômina de voalazanao teo hoe loha olana arabola ny hoe olana arabola aloha zany de miankina amin'ny fitantanana eny anivon'ny kômina tsirairay avy ary ny fifandraisana amin'ny arabola amin'ny fanjakana ny subvention zao a efa nampitomboina 30 tapitrisa ariary a izay subvention ahafahan'ny kômina miasa eny anivon'ny kômina ny rano ben'ny tanàna vehivavy aloha azo lazaina hoe ben'ny tanàna vehivavy zany mahita ny ansipriany ary atreto aloha mbola tsy misy hoe ben'ny tanàna vehivavy a ka tsy nanoka raha mampiasa fa mba voaloha tsara ara-tanàna ihany fa araka ny voalaza teo a tsy misy ny hoe fianarana natokana ho an'ny ben'ny tanàna ka hoe rehefa irosaka ben'ny tanàna dia andeha hianatra dia tsy maintsy misy kely ihany ny indro kely a izay mety tsy mifanaraka amin'ny fitantahana izay tokony natao ny olana izay sedrainy vehivavy ben'ny tanàna amin'izao zao moa zany hitatsika ny rotsakorana dia ao moa zany ny hoe fatapahan-dalana ao ny fahasimban'ny fitodrafitrasa maro isan-karazany izay tsy tanteraka tsy ampy eo anivon'ny kômina zany a ny volana tanterahana izany fitodrafitrasa zany misy moa manomboka androany ary aritra 3 ny fampiofanana ny ben'ny tanàna vehivavy no zaraina roa ny andihany ka ny andihan'ny voalohany dia ahitana vehivavy ben'ny tanàna misy 20 avy amin'ny faritra 30 atao an'ny osy kosa ny fampiofanana ho an'ny tapany faharoa miainga amin'ny zava-misy iainana sy olan'ny ben'ny tanàna ny fampiofanana omena toy ny resaka fampidiraketra fitantanana mpiasa manazava ny talet jeneraly ny INDDL na ny ivotoeram-pirenena misana ny fitsinjaram-pahefana sy ny fampandrosoana ifotony Andriamatoa Said Ahmad Jafar miainga avy amin'ny zava-misy izay tsapan'ny ministera sy INDDL no karazany hoe module de formation hoentina ampiofanana anomezana fampiofanana an'ireo ben'ny tanàna vehivavy ireo ao ny resaka fiscalité locale ao ny resaka gestion administrative et gestion du personnel
ary indrindrindrindra resaka momba ny budget du programme. Zay ny tena zava-dehibe. Fantatra fa fotoana foy amin'izao efa tsy hoela dia mitapitra ny ankamaroan'ny mandat ny ben'ny tanàna raha tsy resaka sika mety amin'ny taona ho avy, dia izay no nahatonga anay ny safidy an'ireo modula ireo hanomezana tantsoroka, hanomezana fampiofanana an'ireo ben'ny tanàna. Ilaina tokoa ny formation indrindrindrindra an'ireo modula ny resako teo, satria hitatantsika tsara, fantatrantsika tsara amin'izao ao ny ben'ny tanàna sasatsasany voaroiroy amin'ny resaka fitantana na resaka araboly. Ka izay resaka araboly izay indrindra indrindrindrindra resaka budget, resaka fiscalité, zay no resaka gestion financière zay, zay no azo lazaina hoe tena zava-dehibe. Ary raha ohatra ka mafy an'izay tokoa moa izy moramora amin'ny ben'ny tanàna, satria tsy sekoly moa natokana ho amin'ny ben'ny tanàna, fa ny notion ny tokony fantany moramora aminy manaramaso ny fomba fiasan'ireo mpiara-miasa aminy. Hanoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray ny olana ny mpianatra teny amin'ny vontovorona na mananjaka Andriana Vonsoa. Efa eo ampamaranana ny fikarakarana ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra eny vontovorona ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana siantifika ankehitriny. Eo ihany koa ny fandaminana amin'izay fanatsarana ny fotodrafitrasan'ireo mpianatra. Fanazavana omen'ny sekretera jeneralyny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony ny professeur Salava Julien. Fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina. Ny ministera manokana aloha mahakasika ny vatsim-pianarana dia nandeha ny conférence de président des universités ary efa nivoaka tao anatin'ny conférence de président fa ny volana oktobra no manomboka ny fampianarana. Rehefa natomboka ny fampianarana ny volana oktobra, tapaka ny volana oktobra dia efa nampilazana ny teo anivon'ny université hoe amin'ny farany volana novambra no tapitra ny fisoratana anarana ahafahana mikarakara ny vatsim-pianarana satria mbola manjalo commission izy io. Ny emitra io sa noho ny fangatahana avy amin'ny université ary efa ny emitra ipany telony dia tamin'ny farany volana fevrier vao vita izay fisoratana anarana teny anivon'ny université izay. Dia mitomboka ny commission mahakasika ny vatsim-pianarana ka raha mahakasika ny vontovorona manokana dia efa vita 100% izay, ary misy ao amin'ny université n'Antananarivo efa vita 100% fa mamarana andreo ambiny mbola tsy vita sisa no atao amin'izao. Vita ny commission izay vao miditra amin'ny etapy manaraka any amin'ny plateforme ahafahana mikarakara ny procedura amin'ny fandoavana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra. Mahakasika ny infrastructure indray dia maro ny ezaka ary hitantsika nivoaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra talohan'izao androan'izao nivoaka ny fankatoavana ny fahafahana mamatsy ny vola anamboarana an'ireo infrastructure eo anivon'ny université an'Antananarivo raha vontovorona manokana ho tenenina, ary etsy an-daniny koa ny université an'Antananarivo ny resaka transformateur simba, ary androany no azo avy any imprimatura ny note de conseil ahafahana maneo eo amin'ny ministeran'ny energie na amin'ny jirama manokana ny fahafahany ministeran'ny fampianarana ambony andoa ny fanamboarana ao anatin'izany fanatsarana tsy zany nanomboka ny talata ny talia jeneraly jirama dia teny toerana niaraka tamin'ireo ekipa ny ministera ny avy amin'ny croa natao ny asa, zany hoe nanao anticipation zany ahafahana mametraka amin'ny laoniny ny olana izay hita teny amin'ny mpianatra teny. Izay zany ny makasika ny eny amin'ny tontolo anjery manontolo fa amin'ny talata amin'ny alarobia heriny an'io moa ny fanamariana ny sifatserovana ny 25 Mars 2017 somarina fampana ny adhevitra satria ny fitaka nataon'ny gouvernementa frantsay ny 25 Mars izy ireo ihany no nanapoaka izany io ny avy amin'ny ireo solon'ny pahay ny tantara tsy tolona no ntranga hoy ny taranaky ny MDRM tamin'izany tolona nataon'ny malagasy ty tanindrazana ny anga tamin'ny fikambanana miafina ny ampahany amin'ny MDRM hoy ny pahay tantara Lucile Rabearimanana fa kosa ny tsy fahazakan'ny tantsaha ireo toejavamisy noho ny fanjanahana no isany nitarika ny hetsika mialoha hoy kosany professeura Zanao Rasoloason. Ho rahantsika manontolo moa zany resaka izany rampitsoa atoandro ao anatin'ny fampalalam-baovao atreo indray aloha ny fampalalam-baovao tamin'ny tia tompo lasitony vavy.